Dia hoe azo lazaina hoe mikorontana ihany ny fianakaviana amin'izay ny tokantrano, amin'ilay tsy fisian'asa izany, ny vola moa tsy ampy miditra an-trano. Dia nitady asa indray anatin'ny dimy volana teto an-toerana, dia tsy mety nahita, dia lasa indray mandeha indray, niverina indray nandeha tany ivelany. Dia nanaiky handeha, dia nanontany aloha za, dia fomba ahoana fomba azahoana asany? Izy niteny anah hoe manambady aloha vao afaka miasa, izay nataony anah, dia nanaiky aho satria le asa tena eritreretiko fa tsy le ndeha hanambady. Rehefa avy eo zay nambidy, kay zay nahavitagna nampanambadianiko forcé nambidy amin'ny sinoa zegny zahay. Tsy mety ny tenenin-jare fa hoe mandoa vola be, mandoa vola soixante millions francs zay. Raha te hody mila mandoa zegny satria dépense be nitongavana andre ta Mada nandeha ta Chine zegny. Tonga tagny nampanambadian-jare olona tsy normal zegny, adala zegny le vadiko, tsy saigna, tegna tsy saigna, tsy saigna feky. Za amizay matory amin'ny alina zegny, forcer-njare zegny za miaraka amin'ny, forcer-n'ny rafozako ndraiky rafozan-dahiko zegny za miaraka amle zanakan-jare adala i, satria za tsy mety za, za oa tsy mety za fa za oa alefaso mody hozy amindreo. Voatery antegna tsy maintsy niaraka tamle lehilahy adala i satria Mafy ilay hoe tsy mahay ny ray aman-dreny an-tany lavitra, tsy hifandray amin'ny la famille feky. Na misy namako ary, misy manambady ao ny sanany, tsisy tsisy nify, ao ny sanany antitra ilay fanitra ohatran'ny dadabe e, ao ny sanany sa mba mikilemena anahy fa presque ny henoko manambady asiana tsy normal feky. Izaho dia vehivavy niasa tany Koweït, niharan'ny fanandevozana sy fanararaotana. Ilay fanandevozana nahazo anà, mifoha maraina ianao amin'ny enina maraina, tsy matory ianao raha tsy amin'ny roa maraina. Ianao tsy vitan'izay fa Rehefa tsy manaiky ny patron ianao a, izay fotoana ilainy anao izany dia tsy maintsy manaiky ianao hoe hanao firaisana aminazy. Nefa ianao sady efa mangana amin'ny asa no mangana amin'ny fanaovany firaisana ara-nofo aminao izany mangony fotsiny. Ny karama koa tsy tao anatin'ny eritreretiko mihitsy satria 120 kd no nifanarahana. Tonga tany nefa ny ahy dia 70 kd. Nampijalian'ny mpampiasa ahy. Ny agence nandefa ahy aloha tsy niraharaha anà. Nisy ankizy nanome hevitra anà hoe mahita agence andehanana. Nandeha tany amin'ilay agence anefa aho. Dia tsy zavatra neritreretiko no hitako tany fa hay kay tena zavatra zava-doza fa naolan'ilay agence izay ankizy rehetra tonga ao andeha hitady asa ao aminy. Dia forceny tsy maintsy hiaraka aminy daholo. Mafy ny te hiala anaty jaly. Anisan'izany ny nahazo ahy. Tsy afaka mitsoaka satria ny passeport, ny rehetrarehetra tsisy azo tazominao. Ianao tsy afaka mivoaka ny trano. Tsy afaka ianao satria arahan'olona vao mandeha mivoaka ny trano. Andro alina no nandehanako nitsoaka sendra tsy nisy olona tao. Dia andro alina no nandehanako nitsoaka, nandeha tanaty ala aho. Mafy ny fijaliako teto Madagasikara dia nihodina izany za niasa tany ivelany dia nahita tonga tany amin'izay za Mbola nijaly koa. Na ino raha tenenin'olo aminà hoe misy asa tsara any, misy vola be azonao agny tsy haiko ino. Aza mandeha. Aleo fô mijaly an-tanindrazana toy izay maty an-tanin'olo agny.